Ravalina tompo klasy tompo vavy no iarabanantsika rehetra izay miaraka aminay eto amin'ny reality TV Madagasikara ao amin'ity aliny fahatelony volana May 2024 ity mananatra ny araba ihany koa atsika mpanao gazety rehetra manerana ny Madagasikara sy any ampitan-dranomasina izay manaraka an'izao fandaran'izao satria ny fahatelony volana May mo dia andro iraisam-pirenena ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara sy manerana an'izao tontolo izao isan'ny mankalaza sy manamarika an'izany andro izany isika eto amin'ny Real TV Madagasikara mazava ho azy mpanao gazety no vahintsika ao amin'ity alina ity mpanao gazety efa antonany maro isan'ireo sokajiana ihany koa isan'ny mpanao gazety mpanao fanadihadiana lalina no sady efa nitana andraikitra maro isan'ny tokony teo amin'izay tontolony asa fanaovana gazety izay misy olo tena ihany koa ny RSF na ny Reporters sans frontières eto Madagasikara ny ovahintsika ao amin'ity alina ity ary efa nitana ny andraikitry ny mpampakateny lehibe teo anivon'ny HCDDED iza ny vahintsika rendez-vous no vahintsika ao amin'izao alina izao miarabanao tompoko ary manasanao androso atefitrano ary miarabanao namana rendez-vous ary misaotra manokana anao nanaiky nasain'ny fandarana ao amin'ity alina ity miarabanao ihany koa nahatratra ny 3 May ary isorako manokana ianao satria maromaro ny hainy vakijery nanasanao tamin'ity andro ny fahatelo ny volana May ity kanefa ny safidy ny amaly ny antsonay teto amin'ny Real TV anao ka iveriko voninahitra lehibe ho anay ihany koa zany tompoka ny fahafinarena sady voninahitra lehibe ho akoa no asain'ny Real TV mara tokoa zany aty aminareo naleoko satria fa telo taona teo zay dia efa lasa fomban-drazako zany ny magaty amin'ny Real TV rehefa fotoanany 3 May andro raisam-pirenena ho an'ny fanaovana gazety koa dia miaraba ny mpanao gazety rehetra nahatratra ny andro raisam-pirenena ao anatokona ny fahalalan'ny fanaovana gazety dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny Real TV mahafatra-po ny tenako moa salama sy tsara fa misy aya ihany inona le aya satria tatoato zay Gasikara ny vahinao ohatra ny lasa ninona gagasy tao rehefa vieta ay ny traponja zay io zao ohatra malama iza koa aingo paradis roliko ohatra nefa efa vahiny tety ihany koa vazivazy raha andalina fa afa midika ihany koa zany hoe misy force misy hery zany le fandarana mato tonga amina raharam-pirenena salam zany fa io moa miankina am'izay teneninao sy ambaranao ihany koa na voaentsika anao na tsy tsy zany tanjotsika tsy zany tanjotsika ary za rehefa eto tsy hoe aneo hevitra fa ilaza vaovao mazava ho azy araka ny nambarako teo akoatra ny mpanao gazety anao mpanao gazety amin'ny taona maro efa nisanany andraikitra rehetra tamin'ny asa fanaovana gazety efa nanotra fandaharana adihevitra sahala mitony ny fandaharana maro samihafa mpanao gazety manao fanadihadiana lalina ihany koa fa manoratra boky ihany koa rendez-vous makasika ny raharam-pirenena veriko angamba fa afaka miresaka raharam-pirenena kely ihany koa isika araka ny tsivoko teny ampiandohana ihany koa dia mpampakateny lehibe teo anivon'ny HCDDED nao zany tamin'ny fotoan'andro satria efa lany mandamo ianareo dia iny mitsy mba tiako anaovana tsirarera tsiaritra kely aloha milohan'ny resantsika nyity tontolon'ny fahatelony volana May ity teraka adihevitra be mihitsy le resaka feptom-piasana nareo teo anivon'ny HCDDED rendez-vous ary ny fanjakana moa dia efa ny abrogé anareo efa vahiniko teto ihany koa ny floa anareo tamin'ny fotoan'androny ratsorina dia anisan'ny tsipaka hoe mbola tsy lany mandahanay ka tsy fantatra hoe ohatrany ahoana ny tena version rendez-vous zany androany na ny avany amin'ny rendez-vous toko tsy hoe version ako fanjava misy no teneniko satria raha version za manko misy be da be ohatra ny version any Gasikara version any tsy fantako fa tsisy fanjakana sombasy koa manana version fa tsisy version ka ny ina moa ny filazana azy ny teny ianao sady kabary maina izy mahina moa fa ny marina tokana ihany ohatrohatran'izay ka ny marina tokana ihany zao ny fandehany zany 2016 no lany ny izay satria izay io ny fidina za mifidiny olafitra mpanao gazety tamin'ny 2016 fa 2018 zay vao nanomboka 2018 zany 2023 tapitra 10 taona manday ary tsy avozina fa manday indray mandeha 2023 ty zany efa niandro zahay nefa niomana hoe vita amin'ity ny mandatsika 2023 zany tsy adina hevitra
fantatra zany ary fanteniko tamin'ny mpiara-miasa amiko zany za manokana nanomboka tamin'ny voalohan'ny taona dia efa tsy nampivorotsony satria fantako hoe efa hifarana fa hoe 23 mars avy mifarana eo zany a ny le mahatonga an'le resaka eny tonga dia tsona hoe tsy 23 mars la izy mifarana 22-23 fa tsy 23 mars tsotrany la izy zavatra roa no lalàna lehibe mifehan'ny ACDDD 2015-001 zay momba ny ACDD ny asany ny asa ataony mission fa misy koa le décret 2015-925 tamin'ny 9 juin 2015 zay resaka za momba ny fomba fifidianana modalité d'élection zany ny mpikambana eo amin'ny ACDDD ary ao amin'io article 4 ao amin'io décret io dia miteny le mandat commence à la date de la première réunion du ACDDD zay ny fanombohan'ny mandat zany or le 23 mars ina le constatana élection satria nda io constatana élection raha dia voalaza an'ity décret 2015-925 ty koa ka ao amin'ny article 20 izy miteny la nomination des membres est constatée par un décret du PRM président de la République raha ohatra zany ka le décret de constatation ny fanombohany dia niteny io article 20 io hoe ary manomboka amin'io koa ny mandat fa matao ny article 4 miteny izy hoe le mandat commence à la date de la première réunion ny mandat ny ACDDD dia manomboka amin'ny daty ny fivoriana voalohany dia mazava zany zay hoe zay le izy ary io aloha tsy 23 mars ny décret de constatation io dia ankoatran'izay koa raha ohatra ngika tena 23 mars tokoa le izy mars zany dia tokony izy fifidianana satria ny article 6 ny décret dia miteny les élections sont organisées dans les 2 mois précédant l'expiration du mandat des membres du ACDDD roa volana alohan'ny fiafaran'ny mandat ny ACDDD zany tokony izy fifidianana solonay zany ka raha tena 23 mars tsy nanao izy ka raha mars tokoa izy tokony tany amin'ny janvier tany zany dia efa tokony izy fifidianana ny solony mpikambana amin'ny ACDDD nefa tsy nisy zany mifangarongaro vorakeo daholo zany le misy flou artistique kely tao anatin'izay rehetrarehetra zay ny fa tsisy olana akory zany ny tiako antanina hoe raha ohatra ka raha io lalàna zany zay noentiny randidoni zay mpapakateny lehibe ny ACDDD teo aloha io zany a dia manaiky zany nareo hoe mifaranana miloha fotoana zany ve nenareo mifaranana alohan'ny fotoana izy ka tsy adikevitra zany satria ingeny lalàna hoa marina ray antsy version ako zany décret 2015-925 tamin'ny 9 juin 2015 fa na izany ary hoe manaiky zay tsy hoe manaiky zay fa aleonay tsy miteny miatakataka zay fa olo dehibe ozy izy ny satria zao ne tamin'izay tonga teo nidirany amin'ny ACDDD tsy toerana tsy vola fa faresen-dahatra sy fitiavana le hoe mission zao mission fiarovana démocratie fiarovana ny fanjakana tandalana fiarovana ny son'olombelona dia zay nahatonga nay teo zany mitenao gasikara fa tamin'izay ny fidina latsaka ho fidina 2016 2018 efa nanomboka tsy fantatra akory ohatrinona ny vola horaisina rehefa miditra ao amin'ny ACDDD io satria ao anatin'ny ACDDD io dia tsisy poste budgétaire tsy mandray karama zany tsy mandray karama fa tambo karama angeny raisina ao anatin'ny ACDDD izahay sy ny mpiara-miasa aminay ary tambo karama ny au conseiller aloha dia ny conseil des ministres manapaka tsy zay ny manapaka fa ny conseil des ministres nanapaka hoe zao ny tambo karama omenanareo ary io tambo karama io efa tany amin'ny juillet izay raha tsy diso 2018 tany vao nitapahany conseil des ministres zao ny tambo karama omenanareo satria tamin'izay zany latsika ho fidina dia raha efa nanomboka koa ary zay tsy fantatra akory hoe ohatrina moa vola horaisinay ato ka zay zany tiany hoe zay natonga ny hoe tsy nanohatra zay any le 23 mars satria ny ACDDD tompoka dia efa mba tsara ihany ny toerany sy ny sariny teo anivon'ny tontolo ny Madagasikara raha zao tontolo zao mihitsy satria ireo mpamatsy vola anisan'ny tena olona maromaro ihany no ny félicité ny ACDDD amin'ny asa taony dia azo nataony takany amin'ny conseil d'état fa zay le izy hoe le sary efa tsara io ve dia hosimbana amin'izay satria ny olona mety hisy teny hoe reto koa dia tia toerana tia vola efa hoe ny fanjakana efa miteny hoe 23 mars tsy tia toerana zay tsy toerana natonga tsy hoe fitadiavana toerana natongavana hoe na fitadiavana vola satria ny vola atao ary tsy fantatra akory amin'izay ny latsika hoe ohatrinona moa no horaisina
ka tsy zany nanaiky an'le famarana eny atao nanaiky famarana tsy lera fa zany teny sady voninahitra tsy vola zay ny olona mpikambana ny conseil olona reo olona manana maizazy daoly gasikara fantatrao ny mpikambana sivy le izy za mafiady indrindra refa manambola be daoly ny raha ohatra sady vanahary ohatra koa za miaraban'zao koa raha meno an'le toakevitra le fanazava-kevitra hoe tandranditony am'reto lalàna 2015 001 2015 925 sy ny article maro samihafa reto a fantatrao tsara fa ny filan-kevitry ny ministra no nanapitra ny fipitoampiasanareo zany ary rehefa meno le fanazavanao masamy teny ve ny mpapaka teny lehibe teo anivony ACDD teo aloha zany androany hoe nandika lalàna ve ny filan-kevitry ny ministra nandika lalàna ve ny fanjakana zay namarana miloha ny fipitoampiasanareo nandika tsy fantako fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna olo 23 mars araky io teneniko anao io le mandika za manko tokony fitsarana amin'ny tena za tsy fitsarana fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna olo tsy manara-dalàna zany terenao be mihitsy ay lazany zavatra tsy tiako tenenina fa eny marina tena marina satria tena zavatra diso le izy tena conseil de ministre zany nge misy ministre ao manana maizy azy reo misy premier ministre ao filohan'ny république koa ao manana maizy azy zany arajaina dia nefa nisy olona nitondra dia niteny hoe 23 mars dia diso daholo zany tafiditra anatina diso daholo zany le olona rehetrarehetra tena eny ratsy be zany fa efa vidiny ary zay koa tiako ampiana koa rehefa misy ohatran'ireo zany tokony hoe notifiena andefasana note tsirairay zany ny olona zahay zany zany ny conseiller hoe zao tapitra mandanareo satria tamin'ny décret de constatation zao zany andefasana notification tsiraidray dia rehefa vita koa mandany tokony andefasana fa zay tsy nahazo atram'zao mbola tsy notifie aloha za aloha tsy nahazo noty le décret fa na izany ary niezaka nitsiritsirika ihany satria mba macurie ina moa zany ao anaty zany décret zany rehefa mivoaka le décret akora le conseil des ministres 23 mars ny teniny tao dia mivoaka le décret ao anaty décret tsisy 23 mars fo izy zay araky ny article 5 izy raha sy diso any 2015 001 indray nitorany azy dia tapitra mandany ACDD point ao anaty décret zany tsisy hoe nanomboka ovina ny tapitra nanomboka tsisy le izy zany le resaka volana zany ny adevitra eto fa ny taona aloha miara-manaiky saminy 2023 ka zay nefa fo nanomboka zay 2018 dia efa hoe 2023 tsika amin'ny farany tsisy olana zany tokony volaninona zany raha ny tokony izy tsisy dikany tsony zany satria vao maika aletika tsika vao maika manamaivana be an'le 23 mars sy le conseil des ministres donc tsy dia tena any loatra tsony ny adevitra fa tio a 2015 925 le mandat commence à la date de la première réunion d'état zay rehefa any amin'ny Wikipédia ohatra misy resaka amin'ny Wikipédia ohatra misy momba anazy dia ohatra ny ao anatiny misy archive any ono ary andidony inona ny mety hoeverinareo fa antony na tonga an'izay fanaperana mialohan'ny fotoana ny fipitoampiasanareo zay mety nisy ifandraisany ve tamin'ireny le fanoekevitra ny filohanareo reny le fitoriana maro samihafa zay tonga hatramina hoe mety ho fanalana filoham-pirenena reny ve tompoko eny mety ozy izy ianao dia mety ho zany tokoa ka satria zay mihitsy le izy hoe rehefa fa tsy iny fotsiny satria le asa ataon'ny ACDD mihitsy mission mihitsy no ohatrany hoe misy olona somary sairakirana kely ny sainy mahita an'ilay izy aza adino nefa fa amin'ny ACDD ny ao anaty lalam-pandrena zay lalam-pandrena 2010 zay ny fitondran-teteza mita no nampandany azy no namolavola azy fitondran-teteza mita zany no teny hoe asivo an'izany hoe ACDD zany ao anaty lalam-pandrenana ary fitondran-teteza mita io dia fitondrana amin'izao eo ny amin'ny ankapobeny fa rehefa tena niasa zany le izy zany dia hita hoe betsaka ihany no olona tsy dia tena mahazo loatra n'le mankafy loatra le zavatra ataony ka possible zany noho ny indrindra le faranty le hoe fangatana interprétation na constitution tany ACC momba ny motion de censure io zany anisan'ny mety betsaka tsy faly teo amin'ny manodidina ny fitondrana dia mety zay na tonga n'le hoe aloha ajanona any ny ACDD fa efa ifarany any le izy raha za aloha hevitry manokana indray ty nanoitoy nanelingelina fanjakana ve zany aloha ataoko manelingelina fa maninona ny hoe hatramin'izay tsy nanelingelina fa maninona rehefa ifaraparana ohatr'izao sy mety ho akaiky fifidianana ve sy adihevitra ny tsika fa makavakana ny tsika fa betsaka ihany ny efa ela ihany no hita hoe namanelingelina le izy efa betsaka ihany efa ela ihany fa kanefa adisona ane zany adisona mihitsy le hoe eny le mamarana mialoha aloha
raha izy fikoropahana be zany hitako hoe zay ngamba mety natonga an'ity le adisoana ty satria lasa ohatrany mikoroparovaka be ka rehefa adisoana ihany koa le zao manko tokony efa tokony solono ny mpikambana amin'ny ACDD zao le izy latsina sina adisoana zany erreur politique erreur stratégique zao ohatra nge ka nanelongelona ireo mpikambana teo le ACDD teo aloha zay tiako ambara ihany aloha fa tsy mpanohatra zany tsy mpanohatra zany tao anaty tao misy olona mpanohana ny fitondrana zany nefa voasazy daholo fa tsy marina zany de tokony raha ny teny zany tokony hoe nafanganana ingana fividianana ny solon'ny mpikambana amin'ny ACDD vaovao de napetraka tao daholo ny namana rehetra maninona moa de lasa ACDD mpiaro ny fitondrana indray izy am'izay ne raha tena hoe amiko zany raha za zany teo toeram-pitondrana de zay no nataoko hoe satria za sao mahita be da be ny zavatra azo atao ohatra zany ohatra hoe itsika ne za mahita hoe nahena zao ny Sénat hitanao nahena mpikambana amin'ny Sénat le firenena toerana tokony ametrahana namana koa be da be zany namana zao tsy manana toerana satria nahenanao 20 sisa ny Sénat tokony hitsangana koa ny conseil économique social ao anaty constitution zany mbola tsy nitsangana hatramin'izao nefa ao anaty constitution zany raha natsangana nefa zany be da be koa ny namana fitondrana io tiako teny zay azo napetraka tao ina moa mahatonga an'izany rehefa apetraka koa ny namana de mangina izy de manohana anao foana izy fa lasa zany zao noho izany rehetrarehetra zany de misy frustration be da be olona tokony sénateur nefa tsy ako satria niena anisana sénateur olona tokony mahazo tena amin'ny CES de tsy nahazo satria tsy mitsangana CES olona tokony ao amin'ny ACDD be da be niantso ana rehefa mifarina mandaa hoe ahoana fomba filatrahana mba te latsaka izy nefa hatramin'izao tsy misy le fidirana amin'ny ACDD de mety hiteraka frustration de zany rehetra zany ozake raha zahako mifanolo-tsaina ny fitondrana toy zay alefansy le izy fa erreur stratégique be zany tokony andeha zany le efa akaiky fividianana zao ilaina ny tena tadiavina zao de namana maro anohana nefa nao amin'ny ACDD zay rehefa nge fa ataontsika 23 mars amin'ny farany zay moa ny tenenina fa na ny vola 23 mars ny ACDD nge ka tsy azo hatramin'izao mbola bloqué tsy au conseil rery fa mpiara-miasa rehetra anjatony zany olona zany anjatony sy nandray karama zany fa bloquena any ambonimbony any azavoaka ao anatin'ireo nefa ne misy mpanohana fitondrana mafana fo de miara voasazy eo de miara tsy mibaba efa 3 volana zay erreur stratégique daholo zany raha didony ny zoma teo no fantatsika fa anisan'ny voantso teny anivony GE ny filohanareo sy anareo satria anao ihany koa anisan'ny tafiditra tao anatin'izay zavatra zay zany hoe andro vitsivitsy tao arinany nanesorana anareo inona ny mety ho andikanareo an'ireny mety azosokajiana karazana fampirorona sy fampitahorana aveo hoe mipetra sa inona marina ny tena zavatra mitranga tao anatiny fanadidina tao ary mety mbola mitovy izy iny zay nefa mipetraka tsara na fanadidina zany ny aloha tsara fantatra fa ny GE dia miankina amin'ny présidence de ny mission zany rehefa mandeha zany de tsy maintsy hoe baiko avy any amin'ny présidence tonga izy ahina moa zavatra andresana de ny fitantanana arabola tao amin'ny ACDD zay zany votoantany de nametraka fantahina zareo de namaly zahay tamin'ny voalohany izy niteny any aza makanonareo za makany zany nareo fa sao de amoronamoronandrareo dossier eo de o sambosamborona eo de gadragadraina eo zay olatsotra amfo madio nandehananay de tonga tany zay de napetraka mifantena de namaly zahay de raha ny tena marina zany tena momba vola ve ny fantahina volaka fitantanana arabola tsy nisy resaka na politique na mety rentitory ireny na tsisy politique fa tena fitantanana zay nge izy eo ny kapveny eny mety misy olona koa mahita any izy eo dia misy ambadika politique zany fa tsy miditra am'zany tsy hidra zany fa nafinahitra be zareo sara fanabe sy olona courtois sy fanajana be ny mpiasan'izy eo isorana azy de izy zany rehefa vita io de manao tatitra zareo any présidence de présidence mahita inany atao toyany inany mety ho toyany arakaraka tatitra voarain'ny présidence fa any am'zareo ny manahoana nandraisanareo an'le izy nefa nazanatra zany eny mety ho toany ihany koa avy any aminareo sa de zay aloha tsy fantatray ka tsy fantatray tsina nytatitra mety ataonareo de tsy fantatray ny fanapahakevitra ho ataony ho raisin'ny présidence rehefa voaraila izy fa nanahoana ndraisanareo anazy karazana eny fampitahorana enao zao miteny an'izany fa za tsy fampirona ve sa ino enao miteny an'izany fa za tsy miteny an'izany manahoana ndraisanareo anazy
nandraisany anazy dia nandraisany ohatra ny convocation rehetra ty misy convocation dia nandeha zay farany ary maranatsika iny satria resantsika ary ny trois mai raha miresaka natao hoe ACDDED tsika dia hoe fanjakana tan-dalàna miresaka tsika natao hoe fiarovana ny demokrasia sy ny zon'olombelona manahoana ny fahitan'ny mpiara-miombina antoka ny mpamatsy vola ny fianakavimby iraisam-pirenena ny sehatra maro samihafa iraisam-pirenena nakasika an'ireny ny ataontsika hoe tranga nahazo anareo na ny famaranana melohan'ny fotoana ny fimpitoam-piasana na ireny fampetsoana teny ny ireny mety anohitoyana ve azay ataontsika hoe fanjakana tan-dalàna na ny demokrasia sy ny zon'olombelona zay ve ireny tranga raha tsorona dia hoe nataon'ny fanjakana taminareo reny tsy afaka miteny an'izany aloha zao mety misy zany fa amin'ny ankapobeny fotsiny raha ohatra hoe fanjakana tan-dalàna resanao dia ny azo tenena dia tsotra fotsiny mbola betsaka ny ezaka tokony ataontsika na fanajana ny zon'olombelona mbola betsaka resaka navoanamoaka zao ny mahasovy amerikana tsy ela momba ny tatitra momba ny hoe jeritodika zany amin'ny tontolon'ny fanajana zon'olombelona eto Madagasikara tsy dia mahafinaritra loatra ny zavatra teneny eo ary tena tsy tenenako hoe ratsy anisan'ny zany nge koa resaka zon'olombelona zao tsika nanome toky an'izao tontolo zao tamin'ny 2017 nandritran'le hoe examen périodique universel resaka fanazana zon'olombelona io nanome toky tsika zany tamin'izay 2017 hatramin'ny 2022 manko fa mandaray koa izy io hoe izahay tompoko aty Madagasikara dia ina moa zany amoaka lalàna momba ny ireo momba fiarovana ireo mpisehatra eo amin'ny zon'olombelona loi sur la protection et la reconnaissance des défenseurs des droits de l'homme tafitra ny 2022 mbola tsy lany foana io lalàna io hatramin'izao zany zao manimba sary atsika zany satria fampanantenana nataotsika engagement nataotsika teo anaty an'izao tontolo zao zany zavatra zany tamin'ny EPU 2017-2022 mazava ho azy ao anatin'le fa tsy nanaratsy ny endrikitsika amin'ireo mpiara-miasa mpiara-miombina antoka sehatra iraisam-pirenena ve reny tranga reny misy resaka ifanaovanay amin'ireny olona reny fa ngamba ajanoko tsy ambarantelo ary angamba satria reny olona reny sy dia tsy loatra le miresaka be zavatra resahana aminy Madagasikara nefa tsy ratsy ny endrikitsika fa anatin'le amin'ny amin'izay tranga zay tsy dia tsara ihany tsy dia tsara ihany manimba ny endrikitsika ao anatin'le zay ny antony resahako an'iny eny ary zay ny mahakasika an'iny fa iny moa ataoko tsiatra kely any fa tena nanasana anao dia itya andro ny telomea ho an'ny asa fanaovan-gazety ity amin'ny ankapobeny ianao ihany koa dia misy olo tena ny reporter sans frontière zay anisany mamoaka laharana sy tatitra foana zany isan'ny taona fa voavoray atsika io zany zao hitantsika tamin'ny fampilanam-baovao teo dia niempotra toerana telondray i Madagasikara inona no mety marjefina fa amin'ny RSF zany namoaka an'izy io ahoana ihany koa no afana zany andikanany zany ao amin'ny tontolony atao hoe fahalalana ny asa fanaovan-gazety tompoko ny tiako tena voalohany aloha dia zao maro fa zany solo tena ny RSF eto Madagasikara fa tsy za tompoko averiko foana efa taona maro tsy za tompoko randidony no manao ny filaharana no mandrafitra ny filaharany Madagasikara fa izy io fanadiadiana amin'ny olona maro tsy mpanao gazety ihany misy mpisolo vava mpahay lalàna mpanao politika olona avy amin'ny firaisamonim-pirenena maro ampolony maro mba tsy ninkeo anjatony ary ny ankabazareo tsy izy fantatro misy fantatra ihany vitsivitsy fa tsy fantatro ary zany dao le rahatany tsy hoe eto amintsika ihany fa ny RSF zany manatona olona maro iran-tany dia manao fanadiadiana dia vokatra io fanadiadiana io no andrafetana n'ilay filaharana zay no tiako tenena voalohany ka marina tokoa fa very toerana telo tsika teo amin'ny toerana fa 7-20 tsika tamin'ny heritaona zao tsika mbola very toerana ray ihany telo ihany fa araka amin'ny zato tsika zao amin'ny firenena 20 fa talohan'izany tsika fa nanana toerana tsara ihany tamin'ny 2021 tsika roa taona lasa fa 7-10 fa ny tamin'ny heritaona moa no nisana be dia io koa zany tiako tenenina hoe ny 2023 izy mivoaka zao io fa io zany vokatra ny zava-nisy tamin'ny 2022 dia ny zava-misy amin'ity taona ity zany 2023 no mandrafitra ny filarana amin'ny 2024 zay foana le izy zany zay foana le izy mako sao dia izy ny olona hoe ty 2023 dia ahoana tsy na ny zava-nisy tamin'ny 2022 no tarafana an'io zany dia tsika ny toerana tsara indrindra efa azotsika hatramin'izay dia tamin'ny 2003 tamin'ny toerana fa enina amby efapolo tsika tamin'izay dia ny ratsy indrindra tamin'ny 2009 tamin'ny toerana fa efatra amby telopolo amby zato tsika tamin'izay
zao tsika fa raiky zato efa manakaiky za manokana raha za manokana tianao fatana nevitra de zao zanana tena nevitra fa hoe mba hiatsara ny toerantsika tamin'ny tena franchement inona ny antony natonga anao fa za gaga amin'ny satria tamin'ny vietoerna be tsika tamin'ny heritaona ina ny antony satria tsika tamin'ny heritaona nisy mpanao gazety samborina nisy fandarana tamin'ny 2021 zany zay nandrafitra ny filahatra 2022 nisy fandarana ny kasainao ajanona nisy orinasa tserasera misakatsakanana mba tsy nisy tsony kosa nge zany 2022 fa na izany aza mbola misy zavatra maro mbola mipetraka ary zay mahatonga ny toerantsika mbola ratsiratsy io inona moa ohatra hoe misy orinasa tserasera tsy mahazo mandeha amin'ny bouquet satellitaire isan'izany ny Real TV Madagasikara anisan'izany Real TV Madagasikara satria misy tsindry ve misy tsindry ve tsy ahafahanareo manao an'izany zany ndray zao mametraka question zany mpanao gazety koa sivy amby folo sy roa arivo zay dia efa nametraka an'izany misy tsindry tsy ahafahanareo viditra koa ve mazava ho azy misy anankiray rehefa nandeha ray volana moa zay dia nisy orina mihitsy dia rehefa manontany ianao tompon'andraikitra ao anatin'le orinasa dia hoe zay zany no fandaminana avy any ambony ka ny ambony eto amintsika hoe asany any an-danitra ve sany fanjakana anjaranao mamaly dia tsy nareo rery fa io koa zany le nanajanonana koa ny MPS zany zao anisany zavatra mbola tsy milamina dia fa anisany maharatsy endrika antsika iny zany na eo amin'le filaharana azy inona koa ohatra tsy lany foana hatramin'izao lalàna loi sur l'accès à l'information publique zay ilayntsika mpanao gazety io koa moa le teneniko teo hoe lalàna momba ny zon'olombelona mpiaro ny zon'olombelona koa satria azadimy fa ny mpanao gazety koa dia vao tafiditra ao anatiny hoe mpiaro ny zon'olombelona raha lany io lalàna io zany dia miaro ny mpanao gazety koa ary anankiray koa dia misy koa le ao anatin'ny lalàna loi sur la communication médiatisée zay natsaraina tamin'ny 2020 misy hoe ny orinasa tserasera tsy miankina manomboka zao dia afaka mandeha eran'ny Madagasikara fa ny ARCM misy autorité zany mamay an'le alalana ARCM dia ho atsangana izy io anatin'ny roa taona 2020 no lany le lalàna tsika zao 2023 mbola tsy mitsangana foana le ARCM zay tokony amehany lalàna ho amin'ny privé anao extension nationale anao diffusion nationale donc zany rehetra zany tsy milamina daholo dia farany marina fa zay foana moko niterena hoe ahoana moa tsy malalaka ny fanaovana gazety Madagasikara tsisy censure anety efa firy taona tsisy siva anety efa firy taona eny tsisy siva anety official fa ny sivana ratsy indrindra noho ny tsy fisiany sivana official sy enjana dia ny sivanao andoha le ataontsika eo atao censure rehefa voantsindry ianao isan-karazany le mpanao gazety le tontolo iaina mpanao gazety zany tandrema manao an'io sahirana amin'io extra dia lasa manao auto-censure foana le mpanao gazety ratsy koa nefa zay ratsy nao ny sivana official zay le auto-censure zay tena hoe le plus sournois des auto-censures des censures c'est l'auto-censure zay nefa manjaka be mihitsy eto Madagasikara ny fanjakana na ny ministera pia mihitsy ny ve azo veritsika fa tokony anana n'ilay atao hoe finiavana politika ampanjaka an'izay fahalalana asa fanaovana gazety zay hoe randitony sa inona ny mety antony mahatonga ny olona asa an'izany hoe sivana andoha zany ao anatin'io tokony zay ka ny ministera nge fanjakana sy ny ministera ve ny tompon'antoka ao anatin'izay raha tsorona mazava azy ny atao hoe fahalalana zany dia tokony afaka mamoaka vaovao na mitsirairay na ao anatin'nisy orinasa ny mpanao gazety rehetra amin'ny kahalalana sy mamoaka ny marina tsisy sakatsakana ary tsisy na dia auto na tsindritsindry madinika fa matotsika zany mbola betsaka ny auto-censure dia mbola misy le izy koa na arabatra tsy voatery politikany nge zany hitanao ohatrany hoe na arabatra ohatrany hoe misy ohatra orinasa manao dokam-barotra be ao amin'ilay orinasa tserasera tsy azo atao mihitsy mamela azy fa raha zany zay raha vao asianareo zay dia hialy zay dia very vola le orinasa dia zany zao anisan'ny efa menasa nge zany menasy koa zany ka sy menasy zany satria misy olona zany tsy azo tsy keraina na dia manao ny tsy mety ary dia efa menasy zany efa loza mitatao zany ao ny fahalalahany fanaovana gazety azonao raha am'izao vaninandro iainantsika zao taona iainantsika 2023 zao manahoana ny fahitanao anazy zany tena mety inona no ambana zany amin'izay fahalalahany asa fanaovana gazety zay torohevitra fotsiny angambany anay hitanao tsika mantsy izy moa voalohany dia norvège efa fito taona izy zany voalohany foana norvège amin'ny
tanalara voalohany amin'ny fahalalahany fanaovana gazety dia ny antoro-hevitra ny ambassade Norvège eo amin'ny village DG Tsekorondrano magarisa tsara mahina raha mba makatraika efa ny amin'izao hoe fa ina ny ataonareo ina ny tsy ambaratelonareo mahatonga nareo foana mitazona ny larina voalohany ao 7 taona zay ninona manko no mahatonga tena zay ina nataontsika tamin'ny herintaona atao kelintsika nidina be very teo amin'ny 40 place mahery teo tsika asa 98 amin'ny efa taloha 57 dina nataontsika lasa nandeha niazakazaka tany Paris tany amin'ny foibe ny RSF nitaraina hoe fa maninona kosa ny larana eny ataonareo nidina be ohatran'io fa zay any olona manaja lalàna fanaovana gazety sy ny sisa eny mety nitadiny loha koa nga mazareo tany dia au lieu de miezaka zany inona ny tokony atao mba natsarana an'io classement io dia mitaraina any amin'le olona indray hoe tsy ekenay kosa io ridicule kely zany ary mbola mivory zay tany Dakar teto amin'ny novembre natao resaka tany izy ka tsy ohatran'izany fihetsika atao efa tokony mba tokony miezaka eo ina ohatran'ny any ampianarana io zany tsy mahazo moyenne ianao dia tsy makany amin'ny mpampianatra ianao mitaraina hoe fa ina anao tokony ataonao ratsy be fa ianao mieritreritra ina nataoko mba ahafahanao tokony mitsanga miatsara izay angamba ny tokony izy mazava tsara mihitsy ao anatin'izao vanim-potoana zao randitonia dia manahoana ny fahitanao amin'ilay ataontsika hoe fampiarana ny asa fanaovana gazety eto Madagasikara mizotra makany amin'izany ataontsika hoe fanomezana fahalalahana zany ve sa inona ny tena sakana raha manoloana ny atao hoe resaka fanjakana sy politika ina ny tena sakana ny sakana dia ny tena hitako sakana lehibe aloha dia satria ny orinasa fanaovana gazety Madagasikara zao izy mifesatra be amin'ny fahalalahana dia tantanana mpanao politika daholo na olona mpanao businessman mpanao business fa manao politika hita amintsika mantsy ny olona mpanao business matetika manao politika dia vokatr'izay manana ny firehan-kevitra politikany izy dia ny orinasa tserasera koa zany sy mpanao gazety eo amin'izany tsy maintsy voatery manaraka an'iny firehana politika an'iny dia misy fiantraikany lehibe zay eo amin'ny asa fanaovana gazety ary za miteny foana hoe orzala na arsavavy aza dia manankina loatra fosy fanahy amin'ny zavatra ohatran'io satria kely ny le tontolo ny fanaovana gazety za zao nahita mahafantatra ary ianao mahafantatra androany izy taria amin'ny orinasa tserasera mpanohana fitondrana dia niala atao izy dia makany orinasa tserasera mpanohitra fitondrana dia mivezivezy eo modikodina hoe fa niteteziny daholo ny orinasa tserasera rehetra kely le tontolo ny fanaovana gazety eto Madagasikara aza dia manimba tena amin'izany manahoana indray ny fahitanao ny fampiasany ny mpanao politika ny mpanao gazety satria androany dia fitaovana iray eo ampelantanana ny mpanao politika raha ny tantara no jerena ny hainao manjery ny mpanao gazety mihitsy tonga hatramin'ny atao hoe fampedina mpanao gazety samy mpanao gazety ary amin'izao vaninandro iainantsika izao raha tsy nahitana an'izany mihitsy tany amin'ny ataontsika hoe 7 nandroso tany efa nahitana zany ka tany amin'ny roso arivo 7 nahitana zany Gasikara tena azafady fa tapahakely ianao fa tena efa nisy zany ka nisy mihitsy ny fifandrafiana za aloha tsy tanidra tamin'izany zay tena inona moa nidirana amin'izany ianao mpanao gazety za tsy fanao politika fa inona hoa nidirana amin'izany satria kely hoa le tontolo atsika ifankahiteny foanany ohatra mpanao politika zao mifandrafa zareo fa rehefa mifankahita izy neny dia mifanoroka ihany ka zany tena hoe mpanao gazety aza miditra amin'izany fa tena nisy aloha zany tena nisy ary nampalahelo misy mpanao gazety mifampitorotoroka sy ny sisa fa nisy zany manahoana le resaka fari-piaina mpanao gazety ny karama mpanao gazety sy masoma mety zay ihany koa ve ny antony mahatonga n'ilay mpanao gazety lasa fitaovana anisany kanefa na izany tsy azotsika atao fialana bala foana koa ny hoe karama kely sy ny sisa zany ny aina atao anatiny Gasikara ny aina atao anatiny io zany tsy atao fialana bala foana koa io hoe anaovana zavatra kitoto zaziko zay aloha tsy d'accord zany fa na ianao anao gazety tsara manaraka etika sy déontologie ny fanaova gazety na ianao ivarotena ndanay le resaka sotran-dahatsoratra
na la ligne éditoriale matetika lasa io moa zany école samihafa e misy école roa zay miady ao anatin'ny ary zay fa mifamaly mihitsy tamin'ny sénateur anankiray zay fa maty izy tamin'ny loi sur la communication médiatisée io zao misy hoe ny directeur de publication de tokony actionnaire majoritaire de misy mpanao gazety manaiky an'izany ary miady amin'izany mihitsy fa za ndray fanohatra amin'izany za miteny ny tompon-gazety dia businessman manao investissement izy mba azo vola ny anjarany dia mampiasa vola dia mijanona eo fa ny gazety ny rédaction dia mpanao gazety any andafy tena miady mihitsy ny rédaction satria misy ohatra hoe gazety anankiray vidina mpanambola anankiray dia tady tsofotsofo koa le mpanambola fa migrevy ry zareo ary misy mihitsy ary ny olona miala hoe tsy mety aminay fa hitsofoan'le tompony mbola ny rédaction dia aleonay miala voatsela namatsika ny aloha tsy mena mitenary satria efa navoaka ny Olivier Peggy zay efa niasa teto Madagasikara vazaha niasa tamin'ny Euronews satria lasa tsy tiantsony zany le mpampiasa vola amin'ny Euronews lasa midikiditra be amin'ny asa fanao gazety dia niala izy tsy izy rery fa betsaka zany dia migrevy CNews efa nigrevy Le Monde efa nigrevy satria tonga ny Rosiana amin'izay mpanambola Rosiana mividy Le Monde dia ozy zareo hoe ampiasao ny volanao fa aza miditra teo amin'ny rédaction ianao fa io école samihafa école roa samihafa misy hoe manaiky an'izany misy mpanao gazety mihitsy miteny hoe ka ny gazety dia gazetinao opinion daholo normal raha miditra ny mpanambola ny tompom-bola anazy hoe vola dia tsy hiditra izy fa misy mpanao gazety kosa ohatranahy miteny hoe ok fa izy koa mampiasa vola ampiasao ny vola miditra amin'ny volanao ampy anao zay fa aza miditra ty amin'ny rédaction satria ny rédaction dia ampanao gazety zay tsy miditra amin'ny businessinao mpanao gazety tsy miditra amin'ny businessinao donc mampanao gazety ny randidoni manahoana ny fahitanao ny raharaha la gazety la grandille zay anisan'ny tafiditra zany iray amin'ireo gazety mpiseho isan'andro ihany koa anisan'ny misehatra amin'izay atao hoe tontolo ny raharaha-pirenena sy ny mpanao politika zay ny a mampalelo amin'io raharaha io dia satria manana olana ny tompony lola rasomaro dia mikatona le gazety dia rehefa mikatona le gazety dia olona anjatony amin'izao no tsisy fidiram-bola amin'izao andro sarotra zao any vary efa manakaiky 5,000 ariary ny kilao zay mampalahelo anahy amin'io ka dia niany faniriky fotsiny mba afangiano aingana ilay fitsarana ahitana ny marina aingana mba ahafahan'le gazety misokatra aingana dia ahafahan'ny olona miasa aingana mba hisy fidiram-bola zay fa amin'izao fotoana crise zao ny tsy miasa manahirana isan'ny fanotoitonana ny atao hoe fampalalana ny vavao sy ny zofototra ny fahalalana ny asa fanao gazety sy maro samihafa ve raha io resaka la gazety la grandille ary zay ny antony nanononako hoe la gazety la grandille fa tsy nanonona ny anaran'olona somaro mihitsy ao anatin'izy satria izana ampiasaina ny lalàna sy zavatra rehetra hoe tsy amin'ny mpanao gazety tsy le fanodikodonana zay lalàn'zay amin'ny nasehatra sala mitony mantsy no tena ataontsika hoe tsy ekefatsika malagasy sy mpanao politika malagasy indrindra fa raha mijery an'izao fitondrana zao tsika za aloha tsy hiditra amin'le hoe misy ambadika politika ve io tehiteny fotsiny hoe ataovy ny fitsarana tsy mitanila sy tena mitady marina ho an'ny lola rasomaro fa mampalelo fotsiny le mpanao gazety tsy miasa sarotra afaka teny zay satria mbola tsy misy zany tena hoe proof mazava tsara hoe misy ambadika politika mety misy mety misy fa tsy afaka miditra lalina am'izay fa zay fotsiny mba mangataka zany ary io nge raha ny tena marina misy tena hoe jirama nge nampijana azy nge satria jirama nanana amin'ny jirama vola ry zareo jirama nge azy fampiraharaana be firy moa ny orinasan'ny gazety nanana olona tamin'ny jirama ka tsy mifampiraharaha tamin'ny jirama fa tsy nidiny jirama zany afaka ifampirarahana foana tsisy zavatra azo ifampirarahana zay tena hoe alefa azo faigna ilay izy ahitana marina ary ny RSF dia manara-maso akaiky manitoetra raha io sy ny fivoarany mazava tsara zay ny tontolo ny hainao manjery malona ny ataontsika hoe fiainam-pirenena indray mialoha ny fitianana raha ny marimarina kokoa ny ditonino angatahako karazana famakafakana kely avy aminao satria taoarinina nyreny fikatona ny la gazety la grandille reny dia somary hitanao ihany zany ny ataontsika hoe ny ainany na ny gazety manohana ny fitondrana na ny hainao manjery manohitra ny fitondrana samy sahirakirana teo rehefa nahita n'lay tranga manahoana no mety ho fipetraka zay ataontsika hoe ady antserasera eo amin'ny hainao manjery manohana
sy manohitra ny fanjakana amin'izao melohan'ny fifidianany zao tompoka mana fa ohatrany tsy de hisy loatra satria raha ianao manko teny hoe orinasa tserasera manohana sy manohitra firy moa zao sisa manohatra firy moa zao le manohatra de firy ny manohany valopolo isan-jato ny manohany satria eo ampelantanan'ny mpanao politika na mpanao afera mpanohana fitondrana ohatra matsa tsy de mifandanja loatra ary ny tena atahorako koa am'izao io koa anisan'le ambana lehibe tsy ambana mihitsy tena zavatra efa tafiditra efa manakatsakana mihitsy ny fahalalan'ny fanaovana tsy fanaovana serasera eto de le antsoina hoe fako vaovao fako compte fako reny zany tena manimba zavatra ary vao maika miarantsy izy zao satria misy le atao hoe intelligence artificielle zay ahafahanao mamorona zavatra tsy noeritreretin'ny saina mihitsy taloha mamorona sary zay mitovy amin'ny tena izy sy mamorona vidéo mihitsy ary orona tsara mitovy amin'ny tena izy anisan'izany ohatra efa hitantsika ohatra ny ny sariny Donald Trump filoha amerikana taloha hoe nysamboron'ny polisy de misy sary mivoaka ary tena rehefa jevanao izy ohatra ny hoe tena izy nefa le izy vokatry ny intelligence artificielle io zany tena io zany menace lehibe eo amin'ny fanaovana eran-tany sy indrindra Madagasikara raha tena miroborobo io zavatra amin'ny resaka élection indray raha ohatra ka tena mijery an'izay le valopolo isan-jato ny resanao ditony zay de raha hoan'ny fahita lavitra sy nonjo ampelo aloha zany zao no manohana ny fanjakana saika manana n'lay ataoko hoe fandrakofana manerana ny nosy mihitsy tafiditra ao anatin'ireny le bouquet canal ireny raha mijery indray tsika ny avy aty amin'ny fanoherana somary manana fahasahiranana ho avy ny fifidianana manao ahoana no mety ho ataontsika hoe chance ny candidat zany manoloana an'izay tontolon'ny hainao manjery ho an'ny fanjakana sy ny mpomba fanjakana raha ohatra ka miverina amin'izay ataontsika hoe ampiasa ny ady an-tserasera amin'ny hainao manjery mbola tsy miresaka tambadrotra serasera aloha zany za zao eto sa hoe mety ajenjina an'izay ve ny resaka tambadrotra serasera ye zay miteny hoe miahako de hoe tsy hitovy matso satria mafonja loatra ny orinasa tserasera eo ampelantanan'ny mpanona fitondrana ary ny hitanao ihany koa arak'le tenenao teo tsy misandrahaka loatra zany ny any mpanohitra raha zay ny ilazana azy zay mo hitondrana azy fa io ne io koa ne miankina amintsika vahoaka ihany miankina amin'ny vahoaka foana io tsy nisy natanjaka ohatra n'izany rahatsiraka zany roapolo taona maheto fitondrana fa niala foana izy tsisy natanjaka ohatra n'izany raha valymanana zany ka miankina amin'ny vahoaka foana koa mety avitanetsina mibanga ve ny resaka tontolony tambadrotra serasera amin'izao fotoana zao zay manomboka amin'ny mahazoana ihany koa afaka manetsina azadino fa raha ny antotanisa farany folo tapitrisa eo valona folo tapitrisa eo malagasy ino moa zany connecté amin'ny internet mampiasa internet ny telo tapitrisa amin'izay Facebook zany hoe folo isan-jato ny gasy tsy ny isan-jato no mampiasa Facebook taloha misy le suppose folo isan-jato ny gasy mampiasa Facebook tena hery lehibe zany raha ohatra ka misy mahay mampiasa azy ary efa misy mahay mampiasa azy na eran-tany ne zany ny nahalany ny Trump de resaka tambadrotra tserasera zay nisy miteny ka nisy manipulation be nataony taony araka tamin'ny anglisy sy ny rosiana tsy fantatra fa tena anisany nampiasainy zareo io ary io zao efa manomboka miasa izy zao ne eto amintsika aza ny tambazotra tserasera efa manomboka misy mampiasa izy io fa mila fahaizana koa mampiasa azy fa sao de lasa manaonao foana manahoana ihany koa no mety satria anisany mafy ty le resaka hoe fako raha ny Facebook zao resantsika fifanenjena maro samihafa nefa betsaka ihany koa no ataontsika hoe mpisito lalakolosy ny antsona azy ao anatin'ny tambadrotra serasera eny de zany resantsika resaka hoe gagazo tranomaizina sy maro samihafa zany misy ifandraisany amin'ny telome ihany koa manko ny antony resaka ao zany sa anatina rafitra tsy ara-dalàna reny de tsy afaka resana ilaina misy le famoahana an'le lalàna miaro ny mpisehatra amin'ny sololombelona satria les lois zany sur les défenseurs reconnaissance des défenseurs des droits de l'homme satria ao anatin'io manavaka tsara mihitsy ny atao hoe mpisitona lakolosy lanceur d'alerte sy ny compte fako ao anatin'io lalàna io le lanceur d'alerte mamatra tsara mihitsy izy moa ny atao hoe mpiaro ny sololombelona fa raha vao tsy misy zany io lalàna io de mbola
misavorivory eny foana ny fiainatsika sy ny tontolo mifehy an'io zavatra io. Tokony avahana tsara ilay izy amin'izay mora hita e. Azontsika fezina, tokony isy lalàna mifehy mihitsy zany. Na lanceur d'alerte satria amin'izao ne tsisy lalàna izy dia milaza azy fampisotona lakolosy daholo e. Na dia na ny mpanely tsao azy. Ny zavatra anankiray farany fotsiny raha ohatra ka hoe tafapetraka izany lalàna izany hoe afaka ampidirina ao anatiny ataontsika hoe tontolo ny fahalalàna. Io resaka satria misy manampy amin'ny fahalalàna. Misy fomba amin'ny fanjakana ary amin'izao fotoana izao mametraka hoe sao dia tokony mba hiverina ary filohalefitry ny antenimieram-pirenena mihitsy miteny an'izany hoe foany ihany io Facebook io raha nenjehana ny filoha sy maro samihafa manina misy firenena mahavita an'izany. Tonga hatramin'izany zany le adevitra asa diso zany ka diso zany tsy mbola nisy firenena navita nanakana fahafahana. Tsy mbola nisy firenena navita nanakana fahafahana. Tiako tenenina tsy mbola nisy firenena navita nanakana Facebook vaovao diso zany. Facebook, Twitter zao tsy mbola nisy firenena na afaka mahita fomba foana zany ny olona zay no tiako tenenina. Mahita fomba foana zany ny olona izerevana Facebook, izerevana Twitter sy ny sisa. Ataontsika hoe ndray andro any ary andao ary ataontsika hoe tsy mahazo miditra intsony Facebook, tsy mahazo miditra intsony YouTube, tsy mahazo miditra intsony Twitter. Fa ny malagasy io teneniko anao mahita fomba foana izy idirana Facebook. Tsy misy firenena afaka nanakana fahafahana zany. Tsy possible. Mahita fika foana ny olona. Iny ary efa mitobaka ny amin'ny rahapirenena iantsika rendez-vous ao anatin'izay tranga rehetrarehetra zay manahoana ny mety fahitanao zany ny hery na ny tanjaka eo amin'ny mpanao politika zany amin'izao fidirantsika ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena zao hitanao fa somary mafimafy ny tranga misy ary somary miakatra mihitsy ny ary ny adevitra zao raha miresaka an'ireny le miavatory reny tsika tany Mahajanga teo tena tonga hatramin'izany jerevony mety endrika voalohany tamin'ny fivoriana fanokafana omaly mety ho fahitany rendez-vous azy angambany amin'ny ankapia. Ny olana dia tsy fisian'ny lalàna mamaritra foana e. Matoa mikorotana ohatran'io ny pré-campagne. Ataoko hoe pré-campagne. Dia satria tsy misy lalàna mamaritra amin'ny pré-campagne. Matoa misy menimeny hoe ato misy olona manam-bola be tsy fitondrana ihany fa nany ataoko hoe ny eo alohany koa ny fanoloany ny adversaire ataoko hoe adversaire. Dia satria tsy misy lalàna mamaritra ny vola ampiasaina. Noho izany mampirisika an'ireo député amin'izao fotoana fivoriana zao avozy code électoral farafaratsiny mba farito tsara ina atao hoe pré-campagne asivy lalàna koa ny vola azo ampiasaina asina famaritana ve asina fetrana ve io tsy fantatra. Ny ACDDED tamin'ny volana août 2022 dia efa nanvory nanao atelier zay dia efa namoaka ataoko hoe code électoral navozina ary misy an'io resaka io misy an'io hoe zao ny atao hoe pré-campagne zao ny plafond ana vola ampiasaina nanao an'izany zay fitaovana azo ampiasaina ny zavatra mivokatra nataonay tamin'izany na tsy voatery miankina amin'izany fa fotoana an'izao amin'izao fivoriana assemblée zao asivy apetrano lalàna momba an'izany fa tsy fisiany lalàna momba an'izany nge mahatonga antsika misavorivory zao io mahatonga antsika hoe mandeha dia sakanina tsy dia sakanina re aloha betsaka ny bailleur de fonds tsy faly tamin'io zany fa rehefa la nature horaire de vide rehefa tsisy ilay izy dia mitsofoka daholo ny rivotra rehetrarehetra. Manahoana ny fahitanao ny tanjaky ny fanjakana androany manoloana zany resakantsika rehetra zany. Fanjakana matanjaka foana. Fanjakana matanjaka foana tsy izy eo amin'ny fitondrana. Sadra miteny hoe malemy anazy ary ny tena tanjany izy manana ny tafika sy ny polisy matanjaka foana fanjakana keo fa zany ve ny tanjaka zay ve mila ampiasaina amin'ny tsara mila ampiasaina amin'ny rariny fa raha vao tsy zay le izy dia ny fanjakana manko raha ny tena marina ny fanjakana mizara ny soa mitovy amin'ny olona tsirairay fa rehefa tsy zay no miseho dia tsy mendrika zany tsy fanjakana mendrika izy amin'izay raha ohatra hoe zay no izy fanjakana matanjaka foana. Marina fa fivoriana ara-potoana voalohany amin'ity 13 sy 14 an'ireo solomamoaka sy ilay olona Madagasikara no nisokatra fa
ho androanditonina zao ny tena zavatra andrasanao zany ho andreo sy ny mavamboaka atsika ireo amin'izao ataontsika hoe mamaraparana ny fimpitoam-piasany ny fitondrana ankehitrio eo ihany koa ny resaka fifidianana. Ny zavatra andrasako aloha dia resaka fifidianana lalàna ho lanio ny lalàna momba ny zon'olombelona, mpiaro ny zon'olombelona, loi sur la protection la reconnaissance des défenseurs des droits de l'homme. Lanio ny lalàna momba ny accès à l'information publique ahafahan'ny mpanao gazety miditra misitraka ny vaovao mpanjakana. Lanio ny lalàna momba ny tsy haiko lalàna fifidianana asipanitsiana zay mamaritra ny pré-campagne, mamaritra ny vola azo ampiasaina. Ao anatin'izany koa misy le hoe LFR ny loi de finance rectificative amin'ity zareo no anao anazy na mitondra resabe mantsy le hoe décentralisation. Fotoana an'izao ry député namana ajaina anisan'izany tononoko manokana namako rosy. Fotoana an'izao nareo nge no mandany lalàna. Misy foana mako menimenina hoe tanila le loi de finance. Fotoana an'izao aza manaiky raha ohatra hitanareo zay zavatra tsy tiana tsekenareo, aza manaiky ataovy mifanaraka amin'ny zavatra tena ilain'ny firenena sy ilain'ny araky ny tena izy ny loi de finance fa aza manangatanana fotsiny ary. Zay zany zavatra anankiray. Ny farany ihany koa manahoana ny fahitanao an'ity lerara resaka hoe IRT fanenjika ny famono miala makatsy amma ina tena voatra kely io ka raha ny siten'Andriana Solony aiko sy ny ekipany mametra pelana tsy mametra pelana satria miresaka manko tsika fivoriana ara-potoana misy ny atao hoe majorité ao anivony antemera-pirenena ahoana filalovana zay satria lalàna ny fidiny eto ary fantatrao tsara fa tsy maintsy ny maro anisa ao anatin'ny tsangatanana no ahafahana mandany lalàna anankiray. Tsy hoe resaka frustration foana izy misy ina moa ny ilazana an'izany gasikana. Misy fahasorenana vokatra ny fahasorenana hatramin'izay zany zay le teneniko teo ianao zany rehefa mitondra rehefa manao politika mitandrona raha tsiraka anay an'izany mitandrona dia ny rehefa mitondra zany dia hoe faire le maximum d'heureux et faire le minimum d'ennemis. Ataonao zay abetsaka indrindra ny olona falifaly sy sambatra ary ataonao zay avitsy indrindra ny fahavalonao fa matoa zany mitrangy zany dia betsaka ny olona tsy nahazo fahafaham-po sy sorena. Ary efa naviteneniko teo ohatra hitanao ohatra hoe ny ACDD farananao ok tsy maninona satria tsy tianao zany le composition atao anatin'ny ACDD misy olona mpanao fitondrana maro fa rehefa tsy tianao le izy dia ovay olona mpanao fitondrana alefaso ao. Ny Sénat ampitomboiny mpikambanao dia ampidiry olona mpanao fitondrana sy ny sisa. Betsaka zany ny olona mety nisy frustration noho ny resaka toerana, frustration noho ny resaka nisy zavatra mitadiavina nefa tsy azony. Dia zany rehetra zany lasa miteraka fahavalo anao. Rehefa mitondra ianao tsy mety ny manangana fahavalo fa manao namana zay tena azonao atao mihitsy ary ny atao satria ireny olona reny no hifidy anao sy manamafy ny toeranao fa ho tana mafaty ny manangam-pahavalo ny olona rehetra zay fanena aminao atao namana ary izy zany atao andratsiraka atao CSR rehefa tena tsy mety anao vao zay tsy mahazo manao politika atao CSR daholo dia zay na tonga anazy ela be izy tavela teo satria lasa namany daholo manao miondrika anatrany daholo eny ary. Andriamatoa no didony mety ho fahitanao ve mety ho tafita makany amin'ny mandat faharoa ve fitondrana raha zao tranga maro samihafa iainan'ny firenena zao. Hitanao namana gasikara za io mpanao gazety fa za tsy mpaminany makafakana raha ohatra ka mpaminany fa izy aloha tsy mpaminany fa raha ohatra hitatsika am'izao alao ngamba ataontsika hoe 50-50 fa mety ho sairana koa izy raha zay no hitondrako azy ngamba mety ho sairana izy raha ohatra ka hoe isan'andro zao mbola manohy foana an'le stratégieny am'izao le manangam-pahavalo an'izay olona rehetrarehetra ny averika ny ACDD amin'ny ACDD olona anjatony amin'ny tsy misakafo ange zao satria bloqué anao ny karaha maneky efa 3 volana. Olona reo nefa
maro be am'regny manohana anao ireo olona reo zany amin'ny manaraka mety izy mety ova hevitra izy eritreritra ndray izy hatrany zegny izy nanohana foana ina moa zay zao lasa tsy misakafo zay zany anitako hoe mety aniva manahona ny ary ohatran'izany koa ohatra jerebrika tany Majunga le amady nazona tena Bianco olona anarivo ny lahatra hoe manohatra an'io zay tsy manaiky zavatra ohatran'izany ezahana ielana satria maximum d'amis tadiavina zao de minimum d'ennemis hitako ianao miteny miava tory de za zao ny ataony ny anankiray za mitady an'izay maka olona betsaka ny anankiray maka namana betsaka ny anankiray manao manangana pahavalo tsy mety tokony ajana le izy tokony efa conteran'izay hoe inona atao mba azahoantsika namana betsaka am'izay fa raha ohatranganao fahavalo daholo ny olona rehetra mety compliqué kely rehetra amin'ny namana zay tsy fantatra apoizinao kely namana io nefa de atranganao fahavalo de lasa tsy mety le izy raha ndidonira ny fahitanao ny fanomanana sy ny trangamisy rehetrarehetra mety azo inona ihany ve hoe isy fifidianana tsika ho amin'ity taona telo ambapolo sy roa arivo ty fa raha-pirenena zany de traka bon tsara raha misy raha fifidianana ary za koa anisany koa ianao moa miteny teo hoe mivory amin'ny député zao za koa zao anisany eo za ke tokony mba adinian'ny député koa aminatiny LFR na tsy fantako hoe io nge tsy fividianana filoham-pirenena fa ny fividianana municipalité fividianana communal tokony dinenako hoe atao fa hatramin'izao za tsisy resaka zany nefa zavatra efa vita nge mandaa amin'ny maire zao efa ho tapitra zareo zao fa tokony izy koa zany zao tokony diniana azonao ny tiako terena fa ny olana mako fantatrika zao hoe misy olana be resaka arabola niona tamin'ny mpamatry vola ny fitondrana mba tsy lazako hoe filoham-pirenena tamin'ny 4 avril resaka famatsim-bola resaka vola problème antsika raha ohatra ka tsy atafitany fifidianana io fa raha ny hevitra manokana indray eto avy maneho hevitra raha ny hevitra manokana de avinao de zao vita ny mandat io ohatra etraikanao ianao manao rami manao beloty manao domy rehefa vita ny jeu anankiray de pasoana ny domy tsy zay na pasoana ny beloty de coupena mihitsy zay vao zaraina ary matetika olona afatsy ao anaty tsy milalao no mipasoka ny domy satria ny olona milalao efa mifantatra hoe tia ny double C efa haindrareo tia ny double C tia ny double 5 ary ny beloty de mifantatra hoe tia ny trèfle sy ny sisa ka raha vao vita ny jeu anankiray ka tsy pasoanao ny domy de misy olona miatra ina moa mitelona ny double enina foana de menimeny izy farany tena ty aminay foana kosa ny double enina na tsy pasoanao ny beloty de miatra trèfle izy azonao de tsy mety zay ka za aloha mahita hevitra manokana indray hoa tsy ACDD fa za randidona mila pasoana ny domy gaskara mila pasoana zay efa randidony le miresaka eto ohatrany ahoana le endrika fipasoana domy tonga de avôzy ny code électoral fa matomboka hotandrarn'io atsika amin'ny pré-campagne satria tsisy resaka momba an'izany ao ohatra anisany domy tokony pasoana daholo zany fa rito tsara ny fetra ny vola azo ampiasaina raha ilainy zany amin'ny fifidianana anatin'le fipasoana domy daholo zany azonao hoe tsy teza mita sy tsy fantako aloha atsoka hoe mi-temps mila mi-temps isaky vita ny jeu anakay de mila mi-temps ipasoka mila fa tsy hoe vita zao tonga de zarao mila mi-temps ataoko hoe mi-temps fetronazy fa teteza mita za manko misy loha tonga de mitsanga daholo volony teteza mita mila mi-temps tsika ipasoana domy fa raha jantsika mikorotana eto raha ohatra ka le beloty ny raisany randidony ohatra teo de matetika tsy le olona milalao no mikoupé zay ka eto ndray firenena ny resantsika izy ary zany re olona tokony coupé na tokony ipasoka domy tokony anao an'io mi-temps resany randidony betsaka izy gaskara betsaka izy mety hoe gisa mainty betsaka izy ary ny olona mikoupé tsy milalao arak'izay zany olona mipasoka domy io tsy tokony ilatsaka tsy tokony milatsaka firenena raha zay manko de ohatra zay foana teto manko fiaraha-mitatana anao tsika anao teteza mety fiaraha-mitatana fiaraha-mitatana égal samy tsy hoe miara-misaososy fa samy mitsinjo ny fifidianana ho avy fa amity fipasoana domy ny mi-temps fitsinjovana ny génération maharitra zay ny problème antsika tamin'ny lalam-pandrenana am'izao io lalam-pandrenana amboarina ho amin'ny fifidianana teo eo ao arina sy natao an'ny olona anankiray fa tsy nitsindro maharitra rehefa de micoince le izy ary tsy hoe ny ACDD
Rehefa avy eo hoe tô masosotra ihany koa retika tokony takizay tsy nanao an'reto ohatran'izay ilay izy dia aleo zany tena hoe olona tsy mieritreritra fifidianana amin'ny manaraka no mipasika dômy. Ahoana raha ohatra ka randitonivo hoe mazoto zany zao raha ohatra ka ampanaovana hipasika dômy na hikopy an'le pelote ohatra. Gasikara betsaka ny gisa mainty. Gisa mainty fa misy ilay izy. Karaha miantso anahy moa zareo zany hoe vonona foana e. Za vonona foana. Raha miantso anazy zareo. Fa angamba ny tanjona fiaina dia tsy maintsy andray anjara hoe filohan'ny repoblika o zao filohan'ny repoblika ny teneniko aloha hoe tsy tokony olona ilatsaka filohan'ny repoblika ny olona mipasika dômy. Tsy tokony ao mihitsy tsy tokony amin'ireo mipasika dômy ireo. Mety afriny eo no tokony hipasoana an'le dômy raha nieritreritra randitony igny. Raha manao pelote anao ditanao vetivety any mipasika dômy dia efa zarena sady ny pelote. Tsy tokony ity firenena resaka eto mantsy maromaro io zao code électoral resaka famatsina ny vola amin'ny vitatsika zany enim-bolana eo anelany enim-bolana sy roa taona zany vita eo anelanelano zany hoe enim-bolana sy roa taona eo fa teteza mita ihany zany ratsorona zany misy olona fa tsy tian'izany anarana zany atao hoe mitan pasika dômy tena ilainy zany manana izy ay zao ny problème lay izy raha tsy pasoana ny dômy dia misy olona foana amin'ny telelany doublena dia misy koa le raha maresy ohatra amin'ny fitondrana dia le olona efa saikaka efa vonona beaka fitondrana lasa tezitra azonao dia ikotantsika ary raha ohatra ndraika resy le fitondrana zao dia tsy anay koa zareo manahy zany hoe hifandramasitsika aorianan'le fifidianana raha tsy pasoana ny dômy satria samy hiteny daholo hoe tsy nahatonga an'izy satria tsy mipasika ny dômy dia ratsy ny fizarana karatra dia tsy faly zay dia hiady etsika. Ny tontolony ihany mba ataoko nambava kely satria ireto misy zavatra manahirana be ho an'ny andrenivohitra dia io ny délestage ho an'ny Madagasikara manerana nosy dia karama tsy voaloha tampo karama tsy voaloha volan'ny mpanao lalana sy ny mpampiasa mpiara-miombonatoka fanjakana tsy voaloha ary ny tena mampalahelo amin'izao fotoana izao dia ny fitangany vidim-piainana zany tontolo ara sosialy zany asa manahoana no mety ho fahitany randitony anazy mbola azo avotana ihany ve io sa ny mpipasika dômy ihany koa no tokony hanafitra an'ireny azo avotana tsisy zavatra tsy azo avotana tsy zavatra tsy azo avotana amin'izao manko misy miteny hoe ka io ne eran-tany eny eran-tany le izy ka zay foana na tamin'ny andro atsiraka ara teneniko anao tsaroko zany hoe ankizy ankehitriny tamin'izany zay tompony taona 4 amin'izao ny teny foana satria nisy Kristy ozy atsiraka io ane ka eran-tany mihitsy dia mbola zay foana hatramin'izao ve za mame ohatra fotsiny azo avotana io Gasikara tsy mame ohatra Ethiopie zay nalaza tamin'ny kere enjana be tamin'izany fotoana zany ary mbola misy hatramin'izao ny kere any Ethiopie fa tsy dia malaza loatra Ethiopie aza ve zay malaza misy kere zay nisy Covid koa tany aminy zay hiaran'ny voka-dratsy ny adiny Ukraine sy Russie koa izy ohatra tsika ohatra Madagasikara izy nandalovan'ny Covid ohatra Madagasikara izy nandalovan'ny hiaran'ny adiny Ukraine sy Russie ohatra Madagasikara koa izy misy kere fa ny azy ary mbola mihoatra noho izany misy ady ino moa zany guerre civile ao Ethiopie nefa na izany ary nandalo teo aminy afaka mitazona ny tafin'ny fahampandrosoana taux de croissance ambony foana izy dikan'izany atsika rehefa manao vary aza dia mitady excuse foana fa be da be ny firenena azo raisina ohatr' zany tsy tsika rery nandalovan'izany ny sasany ary mbola mihoatra nohony atsika Ethiopie ary izy guerre civile mbola nefa zareo mbola mahavita taux de croissance ambony foana azo atao le izy ka Madagasikara avotrable Madagasikara fa azo atao hoe tsy tafavoaka ntsony mbola avotrable izy raha ohatra ka tena vonitsika za zany mahita Gasikara tsika ne rehefa miresaka na makany amin'ny bara ary anao olona eny an-dalana miresaka zao ny tokony atao zao ny olona n'importe qui teneniko hoe n'importe qui ary mahafantatra hoe zao ny tokony atao Madagasikara ampandrosana azy maika hoe fa mpitondra tsy mpitondra zao ihany teneniko ao dia maky misy miteny na mpitondra hatramo zay ka ampidiriko dao satria mahatonga atsika tsika aza adina tamin'ny 1961 tsika toerana faharoa ambin'ny folo tsika eran'ny Afrika 12e place fandrosoana eran'ny Afrika zao tsika izy mety 12e place fa avy any aoriana zany hoe mpitondra rehetra misy zany teneniko matoa tsy nandroso Madagasikara hatram'izay fa nidina
tsy hoe tsy fahaizana tsy hoe tsy avitra bonne volonté le finiavana fahitako anazy fa hoe ahoana fomba mpandrosoana Madagasikara fantatsika zany na ny olona eny an-dalana nge mahay an'izany efa miadevitra ianao zao ny tokony atao fa mihina tsy manao zao fantatry olona nge zany ka reny olona reny ary mahay ka mitondra ve tsy hay mitondra rehetra hatramin'izay eo fa tsy zao ihany zay fa miteny maki toetrany hoe le am'izao mahatsy teny non tsy zay fa finiavana izy am'izao nge na ohatra hoe andao sina WC public ary anany aza dao fa tsy mifidy atsika any ohatra zany nge fomba fanapahan-kevitra zao ahoana moa no androso ianao satria fehezon'ny politika daholo ny zavatra rehetra atao finiavana amiko finiavana no tsy ampy eto Madagasikara tsy resaka texte hoe amboariny texte ratsy ny texte ratsy n'izao finiavana aloha olombelona aloha ao an-tsaitsika le fandrosoana ohatra tsika rehefa vonitsika ndao androso nizaniza sindranindra mpitondra dia mandrosotsika fa tsika ary koa zany za koa miteny firesaka hoe tsika maky tsika gasy fiera be tsika maky tsy ohatry ny anglisy ny Afrika tany hoe ny anglisy zareo zao nanao Brexit niala tamin'ny Union Européenne izy tsika koa ohatr'izany tsika ohatry ny anglisy hoe zay tsy afrikanina fiera be tsika dia miteny tsika zany nga gasa nga tsara gasa nga milay zao tsika zany manomboka zao tokony miaiky hoe tsika raha nga tsy zany ny tsara zany manko faratampo zany nge fa tsy mivoatra tsony fa raha mbola ohatran'izany foana fomba firesakantsika dia tsy hivoatra mihitsy tsika fa rehefa miaiky tsika hoe tsika raha nga tsy mamela tsika raha nga tena faible dia zay tsika fa mety hivoatra am'izay hiakatra am'izay fa tsika miteny foana zay milay be zay Madagasikara efa ambombe dia tsy ahoana moa ny akarankenao nge zany efa milay tsy hivoatra tsony ianao eny ary tapitra ny fotoanantsika randidonia ka tsako manokana ianao nanankipasaina tamin'ny TL ty raha misy heverinao fa afatra farany ary mampanaraka ny fandarantsika topoka ny afatra farany dia misaotra an'ireo olona nanaraka hatramin'ny farany dia ny afatra kokoa dia zao efa kaiky ny fifidianana fotoana ny apaisement zany apaisement tokony ezahana zao amin'izao fotoana zao tsy fotoana fifandrafiana tsony na fotoana fanangana-pahavalo fa apaisement ny tokony tadiavina ao amin'ny andaniny 5 kila naizanaiza dia atsara ohatra hoe zany fifandrafiana sy fanangana-pahavalo eto sy aroa fa alohantsika mba hiaino anatin'ny tontolo tsisy raorao itsony mandrapatonga ny fifidianana dia pasoiny domy sy miveloty ho an'ny mpanao gazety sy ny asa fanaova gazety so misy ay mirahasoa ny fanaova gazety rehetra mpanao gazety rehetra dia engane na itsika rehetra mba hanatra foana ny etika sy ny déontologie zay mifehany le gazety ary aza dia eny raha teny aza dia mitareha loatra amin'ilay resaka hoe kely karaha izy ny ainana daholo za koa ny ainan'izany ka ny ainan'izany daholo tsika rehetra fa tsy zany akory no anaovanovana foana zany na ivarotana fana zay misaotra anao gasikara ianao no tena azy mankasitraka randidinina nakina sain'ny fandarana tamin'ity alina ity dia mirahasoa tsika rehetra dia veloma mandram-piona raha ohatra ka mbola ohatrony gasikara raha ohatra ka mbola miriarisy eny any mirahasoanao koa vilona soma tsara azo efan satria atido amin'ny firenena ihany koa zo ataontsika soma zavoaza eny ary mandram-piona gasiraka topoka isorantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany tamin'ity alina ity ny fandarana mame fotoananao amin'ny raha mpitso ndray topoka lasy tokovavy veloma topoka Matezatol manolotra anao ireo amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary.